Malagasy FM 91.4 mégahertz. Ny Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Lahatra sy anjara. Fizarana voalohany. Tantara nosoratan'i Gianala Esther. Ireto avy no hanomehana ny tantara. Tendry Manankasina, Meva Tsiaro, Hasina Fitia. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Fitahiantsoa ATN ary Ny Aina Razafy. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Fanamby. Andro fahadimy sady farany. Dia ahoana Andriamatoa Ramanitrarivo? Efa hita ilay tovolahy? Miankina betsaka aminy mantsy ny hahalava ny andro haveloman'ny zanakao. Ah, indrisy dokotera. Tsy hita hono ilay tovolahy e. Zany ve? Hum. Dia ahoana zany ka? Fa angaha zany dia tsy hisy hevitra hafa mihitsy dokotera a? Tsy maintsy ho zany tovolahy zany mihitsy ve ny hevitra farany e? Le manala rano amin'ny fony aloha tsy olana fa vitanay mpitsabo tsara e! Ary azo antoka tsara ny fahasitranana. Tsy manakivy anao anefa fa matetika ny olona esorina rano indrindra moa fa hoe any amin'ny fo dia tsy dia maharitra ela intsony ny fahavelomany e! Nefa miankina amin'ny zanakao ihany moa io ko! Raha hainy tsara ny mandanjalanja ny fihetsem-pony dia mety mbola ho ela velona izy fa vao mainka moa tsara be raha hitany izay tovolahy zaiko. Dia inona izany no tokony ataonay dokotera? Mbola tiako ho lava velona ny zanako dokotera. Ataovy re izay mety a! Zao a! Ie. Rehefa vita soamatsara ny fitsaboana azy eto amin'ny hopitaly ka mody any nareo dia ataovy izay zavatra rehetra tiany. Ataovy mihitsy izay mahafaly azy araka izay tratra e! Ary raha mbola mitady an'ilay tovolahy izy a, dia ataovy mihitsy aza izay ahitana an'io tovolahy io. Humm, tena adala ilay zanako dokotera. Zany tovolahy zany anie ka mbola tsy miaraka aminy akory e! Inoako fa na amin'ny fisian'ny lahatra aza tsy fantatr'izany tovolahy zany akory ne e! Tsy haiko mihitsy hoe inona no nahazo azy ka nahatonga azy ho lasa adala amin'izany tovolahy zany. Sao lasa marary moa ilay zanako. Mitonia aloha ianao ramose a! Aza omena tsiny izy fa adala rehefa tia. Eto am-bavaka mba ho hain'ny zanakao ny hanadino an'izany tovolahy izany raha tsy anjarany ny an-dry zareo e! Humm! Fa tsy afeniko anao ramose fa na za aza anie raiki-pitia amin'io zanakao io e! Saingy izany tovolahy izany moa no efa masaka ao am-pony sy ao an-tsainiko. Fa ohatry ny ahoana loatra re izany tovolahy mahafatifaty azy izany e? Asa re dokotera. Tonga soa ato an-trano indray ianao ry Lahatra a! Dia arahabaina koa sitrana soamatsara e! Misaotra betsaka Papa a! Eh, fa avela kely aloha nareo roa vavy fa handeha hijery zavatra kely aho a! Ok ary e! Dia ahoana akia ry Lahatra a? Sambany indray andro ao fomba nahitan-dry ny tsikiko. Tokony tohizan-dry foana izao tsikitsiky izao fa mahatsara ny fahasalaman-dry. Dia tsy mitsahatra koa aho miteny an-dry hoe adinoy ihany iny tovolahy iny. Sao manko hampitombo ny aretim-pon-dry ny fieritreretan-dry azy. Humm. Ie, ajanony aloha ilay misetosety fa tsy mety ho'aho. I Anjara a! Misy hafatra kely ataoko amin-dry ity, ary iangaviako mihitsy ndry hoe tanterao raha tena tia ahy ndry. Fa inona anefa aloha izany hafatra izany e? Miankina amin'izay manko no ahafahako manatanteraka azy na tsia. Fa aza atao momba an'ilay tovolahy iny fotsiny aloha a! Za manko tena efa leo be an'iny mihitsy. Humm, nefa tena momba azy mihitsy ilay izy. Lahatra a! Ndry ve tsy leo e? Tsy leo akia za a! Satria tiako loatra izy hoa. Humm, ka inona ary hono izany hafatra izany ho henoina e? Zao akia a! Rehefa tsy eto intsony aho indray androany fa handao ny tany dia. Tiako raha mba iny tovolahy tiako iny no lasa vadin-dry. Inona? Ho sambatra aho raha ho tanterak'ndry izany nofinofiko izany. Tsy ho ela intsony manko dia ho any amin'i Neny aho. Aa Lahatra a! Aza miteniteny foana akia a! Ndry ve adala e? Maninona raha tsy mirediredy toy izany? Tanterao akia izany faniriako izany a! Tsia! Aleo rangahy mody ekena any izany a! Tsy hanaiky eo mantsy ity raha tsy zaniko. Aleo mody ekena e! Mba hampilamina ny sainy. Fa za kosa aloha tsy hanao an'izany mihitsy e! Koa raha tsy mitapy ako. Dia ahoana akia ry Anjara a? Eken-dry ve izany fangatahako izany e? Eny kia a! Ao fa ho tanterahako izany. Fa aza mbola misaina an'izany aloha fa izay hahasalama an-dry atao. Ao! Zao ary e! Afaka mianiana amiko ve ndry fa tena ataon-dry izany teny-ndry izany? Tsy resy lahatra aho manko raha tsy mianiana amiko mihitsy ndry. Tsia! Ndry koa izany tsy. Eny e! Mianiana eto anatrehan-dry aho fa ho tanterahako an-tsakany sy an-davany izany teniko izany. Izany? Dia misaotra an-dry sahady k'iny amin'izany an! Lahatra. Nahoana no izany tovolahy tsy tia anao izany akory no hirahirainao lava fa za tia anao tsy mba sainao akory e? Tsy tsapanao tokoa mantsy fa tena tiako ianao a! Lahatra a! Ary maninona tokoa moa raha anjara rahavavy mikambana aminy no itoriako fitiavana e? Izy mirahavavy mantsy mitovy endrika ihany ko! Tapaka rangahy ny hevitro a! Izy no iarahako raha manaiky izy. Lahatra mantsy efa tsy azoko intsony ko. I Anjara rahateo mino aho fa tsy handà ny fitiavako e. Raikitra letsy izany ry Deraina a. Dia izay voalazako anao izay ny ato am-poko rehetra ry Anjara a! Tia anao aho. Dokotera a! Diniho tsara aloha fa aza taitaitra toy izany ianao. Za anie olona mbola tsy fantatrao akory e! Na ianao koa ara tsy fantatro. Ny fiarahana koa mantsy tsy toy ny andrana voankazo an'ala ka hoe rehefa mamy atelina fa rehefa mangidy aloha. Tsy mila dinihana intsony izany ry Anjara a! Efa ela aho no nandinika an'izany. Ary tsy afeniko anao a! Fa nanara-maso anao foana aho nandritra ny iray volana. Fantatro tamin'izany fa tsy mbola manan'olon-tiana ianao. Raha nisy mantsy izany, mety mba tazako ihany e! Resinao ny foko ry Anjara a! Aza mba lavina moa e! Aza dia mampime re ry dokotera a! Mitsangàna fa aza mandohalika toy io ka! Mahamenatra olona! Ka tsy hitsangana eto mihitsy aho raha tsy henoko ny valin-teninao e! Valio ki ny fangatahako a! Aa! Aleo aloha za handinika tsara ka! Ary mitsangàna amin'izay eo fa menatra be aho ka! Eny ary e! Miandry ny valin-teninao aho na ho ela na ho haingana. Papa a! Avia anie papa e! Lahatra, ahoana izay ry zanako? Misy zavatra nitadiavinao angaha? Papa a! Alefa eny eo akaikin'i Neny aho. Izany papa a! Lahatra a! Aza miteniteny foana re a! Efa reo hitako mitsena reo Neny sy ry dadabe sy bebe. Tsarovy fa tiako be papa sy Anjara. Zay fa veloma. Ah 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 Lahatra Lahatra Tsia Maty ny zanako e Lahatra. Maty ny zanako rey olona, very aho e! Maty ny zanako. Papa, fa misy inona? Anjara, lozan'ny laharintsika. Maty ny zanako. Maty ny zanako e! Ah! Zandry a! Fa nahoana kosa akia? Mbola mila an-dry Seize Papa e! Lahatra! Lahatra! Miverena moa e! Aloha loatra kosa akia Lahatra! Lahatra! Mifohaza akia! Anjara, folaka anatin'ilay zanako tsara tarehy sy tsara fanahy. Andriamanitra ô, fa nahoana kosa e? Fa nahoana hoa? Ilay tiako indrindra no nesorinao tamiko. Lahatra! Tsia! Avereno izy e! Avereno! Lahatra! Malagasy FM nanolotra anao teo. Lahatra sy anjara. Fizarana voalohany. Tantara nosoratan'i Rianala Esther. Ireto avy no namelona ny tantara. Tendry Manakasina, Meva Tsiaro, Hasina Fitia. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Fitahiantsoa ATN ary Niaina Razafy. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Fanamby. Mbola hitohy. Malagasy FM.